eo amin'ny ady tao amin'ny valanaretina COVID-19 kosa dia ao anatin'ny forongatra izany valanaretina COVID-19 izany isika amin'izao tokony amafisina atrany ireo fepetra sy ny fanentanana amin'ny fanajana ireo fepetra sakana raha niditra tamin'ny fibona isika erintaona lasa tahaka izao izay nisiny sy nidirana ity valanaretina ity teto amin'ny firenena tsy ho zakan'ny firenena ny isa-tokantrano ary indrindra ny ara-toekarena sy ny sosialy intsony ny hidirana fandroany amin'izay fibohana izay nanamafy izany ny teo anivon'ny sehatra tsy miankina izay misy ny fifipamaha tsy ho zakan'ny isa-tokantrano ny fanjakana ny firenena ary izy fiantraikany mafy eo amin'ny lafin'ny sosialy sy ny ara-toekarena ny mety ho fandraisana fanapaha-kevitra amin'ny fibohana mbola tsy tafarina ny toekarena taorian'ny fiobona tamin'ny taona lasa iny ka raha sanatria hisy indray izany dia ho mafy ny toedraraha saingy manoloana ny firongatry ny valanaretina COVID-19 dia tokony amafisina hatrany ireo fepetra sy fanentanana amin'ny fepetra sakana tsy hipartahan'ny valanaretina COVID-19 ny teo anivon'ny fivimpamaha na ny fivondronany mpandraharaha malagasy izay avy amin'ny sehatra tsy miankina dia nanamafy fa mbola marefy ny toekarena amin'izao mipetraka mandrakariva tokoa fanontaniana noho ny atao hoe fipahritahany valanaretina amin'izao fotoana izao hoe mbola tsy tokony roso amin'ny fihibona indray ve zavatra marena nefa fa nitakaitra napetraky ny fihibona tamin'ny taona lasa mbola tena atao hoe tsy nikatona ny fiera raha toekarena mbola ao anatin'ny tena hoe fitsinjovanaina daholy ny asa rehetra amin'izao fotoana izao sy ny mpiasa ihany koa ka raha ohatra ka miditra anatin'ny fihoboana faharoa dia mahazo matoky izany fa vo mainka iompo ny fiara toekarena fa ny tena mipetraka dia hoe zaka ny orinasa ve izany a zaka ny kitapo mbola mpanjakana koa hoe mbola hiatrika an'izany ray a amin'izao fotoana izao dia fantatra fa tena marefo dia marefo ny kitapo mbola mpanjakana kanefa vokatry ny asa no idiran'ny etra ihany koa ka ny fahitana azy sedra tsy miankina dia izao hoe atao enjana ny fepetra amin'ny fanajana lendrendrendra ndea resaka fepetra ara-pahasalamana dia toizana mandrakariva ihany koa ny fanentanana satria hita amin'ny fiainana andavanandro ny olona ankehitriny a la baranahana io moa dia atao hoe aretina mikiky fortbe io matetika hoe aa rehefa vo ny hafa zay vao akaiky azy zay vao taitra fa tsy zany dia metrehitra foana hoe aa tsy mahakasitra io kanefa la izy a tokony atao hoe ajaina nanelanelana zany na ny fampiasana ny arovavahorana zany na ny fanasantanana zany a amazava ho azy moa mba hametrahana an'izay a disiplina kolektiva zay tsy maintsy misy a ny atao hoe fanasaziana raha ohatra ka misy tsy manaja zay ny zavatra tsy azo elany zany fa natoronasa dia miezaka amin'ny respecte manaja an'io fepetra io mihitsy a raha vao manavinavy dia fa na mbola tsy fantatra koa raha hoe vovoany sery dia aleo ianao tonga dia testena dia aleo ianao tonga dia mijery dokotera dia efa aleo ianao tonga dia mihibo zany do zao ny ataon'ny orinasa amin'izao fotoana izao mba hahafahana manoy ihan'la asa ihany aloha anatin'ilay izy dia dezafirotena ihany koa fanadiovana anatin'ny orinasa raha vao misy ny aiay dia zavatra tokony atao mitoy zany zavatra zany mila mafisina koa ny fanaraha-maso sy ny fanasaziana manoloana ireo olona tsy manaraka ireo fepetra sakana